Androbe na epilepsia. Ny système nerveux central mipaiko ny vatantsika dia mitsinjara ho encéphale anaty karandoha, moelle épinière anaty hazon-damosina. Ny encéphale dia mitsinjara ho ati-doha, zanak'ati-doha sy tronc cérébral izay mifampitohy amin'ny tsokan-damosina. Ny ati-doha dia mitsinjara ho téléncéphale sy diencéphale. Raha didina ny téléncéphale dia ahitana cortex sy substance blanche ary sous-cortical. Ny gyrus na circonvolution cérébrale dia fiforetan'ny cortex cérébral fonon'ny ati-doha sarahany sillon lavaka mitsipika, mahatonga ny ati-doha hanana endrika mikitontaona aty ivelany raha jerena. Ny ivelan'ny hémisphère dia mitsinjara ho lobe frontal, temporal sy parietal ary occipital, sarahany atao hoe scissure izay sillon lehibe. Ny lobe parietal izay mandritra ny zava-misy ivelany noho izy misy ny atao hoe cortex associatif hétéronodal dia mitsinjara ho gyrus post-central ka mitsangana ao no ahitana ny lobule frontoparietal parancentral ambony ary rolandique ambany. Ny lobule pariétaux anatiny kosa dia ahitana mandry, ny P1 ambony sy P2 ambany. Any anatiny kosa no misy ny précuneus. Ny lobe temporal dia manampy amin'ny fahaiza-mamantatra na atao hoe processus cognitif, indrindra ny feo, nefa ihany koa izy koa dia mampamantatra izay hita sy ny fitadidiana azy ireny ary ny fihetseham-po. Ny androbe dia vokatry ny fiaraha-mihetsiky ny neurone singa fototry ny fibaikoana. Neurone corticaux mora taitra na hyperexcitable. Hypersynchrone izy ireo, izany hoe mirindra, miverimberina na auto-entretenu, tsy voabaiko ary mateti-pitranga na chronique. Ny mahatonga azy matetika dia amin'ny olona mora mifanintona satria manana ny antsoina hoe seuil épileptogène bas. Matetika koa izy nolovaina tamin'ny fianakaviana ka manaralaka. Mampihetsika ny krizy sy ny fanafihana mahazo ny loha izay mety hivantana, ohatra amin'izany ny olana lalan-drà, fahasaponana amin'ny ati-doha, fivotosana sy voadona ary infection. Mety ho vokatry ny olana amin'ny vatana ihany koa izay mety ho métabolique na vokatry ny poizina na fanafody. Matetika nefa dia tsy fantatra ny antony ka antsoina idiopatika izy amin'izay fotoana izay. Azo tsinjaraina amin'ny fomba maro izy araka ny ohatra ny toerana voa, ka antsoina hoe partiel raha toerana iray amin'ny vatana no manao krizy ary généralisé kosa raha ny vatana rehetra no tratra. Afaka tsinjaraina araka ny antony koa izy ka afaka antsoina hoe idiopatika na essentiel raha tsy fantatra ny antony, symptomatique raha hita ny fahavoazana mahatonga azy anivon'ny ati-doha, ary cryptogénique raha inoana fa misy fahavoazana saingy tsy mbola voapoa fa ny fitiliana ankehitriny fotsiny. Tsinjaraina araka ny conscience na fahatserovantena koa izy ka lazaina hoe simple raha mahatsiaro teny ilay marary na complexe raha tsy mahatsiaro teny izy. Farany, afaka tsinjaraina araka ny endrika isehoany koa izy ka mety ho tonique raha mihinjitra ny hozatra na muscle na clonique raha mihovitrovitra. Voalohany indrindra, ny épilepsie partielle arak'izany dia mety ho idiopatique. Tsara marihana anefa fa manjavona ho azy izy ireo rehefa feno 19 taona. Araka ny tranga dia mety ho rolandique izy, mpahazo ny zaza 3 ka hatramin'ny 13 taona, misy eo amin'ny alalan'ny fanintona amin'ny tarehy sy ny vava amin'ny alina. Ny occipital kosa dia mpahazo ny zaza 4 ka hatramin'ny 7 taona, manomboka amin'ny maso, avy eo mahazo ny ilan'ny vatana, avy eo miteraka fandoavana sy aretin'an-doha. Raha symptomatique na cryptogénique ny épilepsie partielle dia ahitana karazany chronique na miverimberina ka miteraka fahatarana ara-tsaina. Misy koa ny épilepsie réflexe.
Ny épilepsie complexe du lobe temporal dia mahatonga fihetsika mandeha ho azy toy ny fitsakoana sy ny fiteny, tranga mahazo amin'ny fahadevonan-kanina ka mampaloloha sy mahatonga fanelingelenana amin'ny ambavafò. Mety hiteraka olana-tsaina ihany koa nefa. Misy hafa ihany koa mifanaraka amin'ny toerana fo. Raha ho an'ny épilepsie généralisée kosa dia mety ho idiopatika izy, ka araka ny taona dia misy ny mpitranga amin'ny zaza vao teraka izay manaranaka sy ny ankizy kely. Misy koa ny atao hoe petit mal na absence, mpitranga amin'ny zaza 3 ka hatramin'ny 15 taona. Toa niseho tampoka anatin'ny fotoana fohy ilay zaza nefa tsy mifanintona. Afaka tsy mihinam-panafody intsony izy ireo 2 taona aorian'ny krizy farany. Anatin'ny généralisée idiopatika ihany koa no ahitana myoclonie, izany hoe clonie amin'ny hozatra, mpahazo ny ankizy kely, na koa juvénile, izany hoe ireo adolescent izay miseho amin'ny alalan'ny fanintona vao mifoha. Ny tena fahita amin'ny épilepsie généralisée idiopatique dia ny grand mal, izay miseho amin'ny alalan'ny crise généralisée tonico-clonique. Mpitranga matetika amin'ny olon-dehibe izy io ary afaka janona 5 taona aorian'ny fanintona farany ny fanafody. Ny épilepsie généralisée symptomatique na cryptogénique dia ahitana ny atao hoe syndrome de West, mpahazo ny zazakely 3 ka hatramin'ny 12 volana. Miseho toa ny mikankona na mihinjitra vetivety izy nefa mety hiteraka fahatarana ara-tsaina na fahafatesana mihitsy. Ny syndrome de Lennox-Gastaut kosa dia mpahazo ny herintaona hatramin'ny 7 taona ary miovaova ny fisehony. Anatin'ny épilepsie généralisée symptomatique na cryptogénique koa dia ahitana myoclonie astatique, izany hoe tsy tafajoro ilay marary. Misy koa ny absence myoclonique. Ny fivoarany androbe dia miankina amin'ny fiverimberenany, ny faharetany, ny facteur na antony namoha azy, ny taona isehoany ary ny fahavoazana hita amin'ny fitiliana. Raha ny fandraisana tanana kosa no resahany dia tsara ho fantatra fa raha fantatra ny nahatonga azy ka azo tanina dia mety sitrana tsara izy. Ny sasany kosa izay matetika mpiavy, idiopatika hoy isika, dia fampihenana ny fiverenan'ny krizy no tena tanjona. Misy koa karazany sitrana amin'ny alalan'ny fandidiana. Anisan'ny fisorohana ny krizy ny fomba fiaina ara-pahasalamana ka ialana ny tsy fahampiana torimaso, ny fitaninana andro ela, ny fisotroana toaka ary mila arahina tsara ny fanafody. Meny dokotera hohanina. Mino izay fa manampy anao nahazo ny épilepsie na androbe ity horonan-tsary ity. Raha misy fanamarihana, fanampiana na fiaraha-miasa dia vonona izahay ifampidinika ka entanina ianao hitsidika amin'ny pejy Facebook ny Centre de santé Mahefana no South Ouest ary andefa message privé aminay. Misaotra indrindra tompoko.